Izay miaro anao. Faly manonona ny fahasoavan'ny Tompo amintsika tsirairay avy indray amin'ity sabata maraina fahafolo ny volana aogositra ity. Misaotra an'Andriamanitra isika izay nitantana antsika nandritra ny henemana iny. Misaotra Azy ihany koa isika fa mbola eto afaka mandray ny fitahiany manokana amin'izao andro izao. Ary ny irina dia ho tsy ho tahaka ny hidirantsika amin'izao sabata izao anie no hivoahantsika fa ho maivana isika satria ny enta-mavesatra efa napetraka ao amin'ny Tompo. Alohan'ny hidirantsika amin'ny mofonaina anio dia hivavaka isika. Ry Anay tsara indrindra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay noho ny amin'ny fotoana izay omenao anay anio maraina. Misaotra ihany koa izay mahasokatra ny masonay, manome ny fofonaina mahavelona izay avy Aminao, ary ihany koa tsy vitan'izany fa mandray ny fahasoavanao sy ny fitahianao amin'ity andro manokana ity. Irinay ihany koa izahay mba hiala, Tompo ô, ny tsy fahamendrehanay. Ho zava-baovao avy Aminao irery ihany no hitoetra ka hanana toe-tsaina mpanompo ary vonongy hanao ny sitraponao tokoa anie izahay. Tonòna sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Ny teny mofonainantsika androany dia manao hoe fepetra ao anatin'ny fanekena. Alaina amin'ny Eksodosy toko faha-19 andininy faha-5 manao hoe, Koa ankehitriny, raha hihaino ny feko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, dia ho rakitra soa ho ahy mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa ahy ny tany rehetra. Amena. Tamin'ny voalohany dia nomen'Andriamanitra ny taranak'olombelona ny lalàny ho fomba hazahoan'izy ireo fahasambarana sy fiainana mandrakizay. Ny Didy Folo dia teny fikasana folo izay hotanterahana amintsika raha ankatoavintsika ny lalàna mifehy an'izao rehetra izao. Miteny eo amin'ny Jaona toko faha-14 manao hoe, Raha tia Ahy ianareo, dia hitandrina ny didiko. Voafintina ao anatin'ny votoatin'ny lalàn'Andriamanitra izany. Asongadina eto ny fomba hamonjena ny zanakalahy sy ny zanakavavin'i Adama rehetra. Hita ao amin'ny Didy Folo ny fitiavana lehibe indrindra azo aseho amin'ny olona. Feon'Andriamanitra avy any an-danitra izany lalàna izany, feo izay manambara teny fikasana amin'ny fanahin'ny olona. Ataovy izany, hozy izy, mba tsy hanapaka na hifehy anareo i Satana. Tsy fandrarana izany lalàna izany, na dia mety ho tahaka izany aza ny fomba fijerintsika azy. Ny ambaran'ny lalàna dia hoe ataovy dia ho velona ianao. Ny ilaina ankehitriny hazahoana ny fiainana mandrakizay dia sahala amin'ny taloha ihany, mitovy indrindra amin'ny tany am-paradisa aza. Raha tsy mbola lavo ireo ray aman-drenintsika voalohany dia ny fankatoavana tanteraka ny lalan'Andriamanitra, ny fahamarinana tanteraka izany. Raha latsaka noho izany no azahoana ny fiainana mandrakizay dia hidiran-doza ny fahasambaran'izao rehetra izao. Hivoha ny lalana hidiran'ny ota mbamin'ny loza sy ny fahoriana manaraka anazy izay hanjary tsy ho azo vonoina mandrakizay. Tsy nampihen-danja ny fitakian'ny lalàna an'i Kristy. Tamin'ny fomba tsy misy disa no nanehoany ny fankatoavana an'izany lalàna izany amin'ny maha fepetra ahazahoana ny fiainana mandrakizay azy, tahaka ny fepetra notakina tamin'i Adama sy Eva koa talohan'ny fahalavoany. Dia mitovy ny fenitra ara-pitondran-tena aseho na eo amin'ny Testamenta Taloha na eto amin'ny Testamenta Vaovao. Tsy fenitra tsy hay tratrarina tsy akory izany fenitra izany. Ao amin'ny didy na baiko tsirairay omen'Andriamanitra dia tena misy teny fikasana tsara indrindra. Izao no tsarovy a, efa nataon'Andriamanitra ny fomba rehetra mba hahatonga antsika ho tahaka Azy ary ho tanterahany ho an'izay rehetra tsy manohitra ny fahasoavany amin'ny alalan'ny sitrapo ratsy izany. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary faniriany tokoa ny hanampy anao. Koa angataho ny Fanahy Masina mba ho namanao hanoro hevitra sy hanitsy ny dia amin'izay rehetra tokony haleha. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Ry Anay tsara indrindra ô, mbola velom-pisaoranao izahay ny amin'izany teninao izany. Mangataka aminao hatrany izahay ny mba Hitobianao aminay. N'inon'inona zavatra ataonay tsy ho tanteraka raha tsy eo Ianao, ary ataovy tsapanay fa ny didy izay omenao dia ombam-pitiavana izany, ary mangataka ny Fanahinao Masina izany mba hanoro lalana anay sy hanitsy ny dianay mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Izay miaro ny fanahy.